Raha ny zava-misy eny amin'ny tsena sisin'ny havana eny 67 hectares dia napetraka ny lamina vaovao izany eny amin'ity toerana ity. Raha ny fantatra dia ho fanatsarana ny endriky ny tanàna, ho fanatrarana ihany koa ny vina napetraka ny ben'ny tanàna momba ny tsena mampidi-bola no antony izay lamina izay. Etsy ankilany nefa olana ny momba ny mpivarotra izay tsy manana badge amin'izao fotoana izao ary miteraka fimenomenomana izany. Zay zany mpivarotra eo rehefa alakamisy zoma sabotsy fa tsy manana toerana zay rehefa andavanandro. Dia nisy fisoratana anarana zany taty amin'ny birao henonay dia tonga taty zay nisoratra anarana zany naheno daholo ny rehetra rehetra dia afaka tonga taty zay nisoratra anarana. Dia nisoratra anarana taty zay dia tonga teny zay zany hizara an'ilay toerana dia ilay avy eo amin'ny ilany tsy nanaiky fa hoe toeran-dry zareo hono io mpanao solde rehefa manomboka amin'ny 3. Fa maraina zany io tsisy mivarotra eo manova tonga ny amin'ny 3 amin'ny 4 dia amin'ny 4 eo vao misy mpanao solde. Dia nefa zay efa nahazo taratasy ara-dalàna tany amin'ny commune, zay manana badge tsirairay daholo. Dia tsy navelan-dry zareo teo amin'ny ilany zay hipetraka fa isaky ny tonga eo zay dia korontanin-dry zareo foana. Dia trano vian-dry zareo avy eo ampita ihany no averiny atsangany eo ampita rehefa tonga eo zay. Dia zay zany nandefitra satria raha ohatra izay ka analan-dry zareo eo dia lasa korontana be ilay izy. Dia zay nefa tsy tian'izay fa aleo ilay izy handeha amin'ny ara-dalàna satria zay nanaraka lalàna, manana taratasy ara-dalàna zay. Dia zay zany ny zavatra mba ho teneninay zany hoe mangataka an'ilay toerana zany zay ho an-, zay zany tsy mangataka fa efa manana taratasy e, fa ry zareo zany an tsy haiko hoe ahoana fa ry zareo tsy mamela anay mivarotra nefa zay ara-dalàna ny soratra anarana taty amin'ny birao. Tery isaky ny alakamisy zoma sabotsy ary tsy manana toerana andavanandro ny alatsinainy talata alarobia dia nitaraina taty dia nahamenina ry zareo toerana dia efa vita ny aminay ana efa nahazo place aho tompoko. Manakorotana le mpanao solde dia tsy tafapetraka tsony dia zao eny ala androany zao tsy mahazo mivarotra. Manana varotra ara-dalàna mpivarotra eto amin'ny tsena ary toerako ivarotako tamin'ny latsinainy talata io fa ny androany misy manakorotana dia tsy afaka mivarotra tsony. Za zao tsy hitako ze azo atao fa de rehefa masaka ny variko rehefa avy eo de te ateriko koa satria vary masaka no amidiko, tsy ho laninay any an-tranonay akory ny vary masako fa tsy maintsy amidiko eo amin'io place io androany zao satria alakamisy rahampitso aho vao mahazo mivarotra amin'ity badge-nay ity alakamisy zoma sabotsy.